Tao amin'ny team Ambomanga kely nahazo birao vaovao. Clémence Rarnirine notoriany ben'ny tanàna indray. Miandrandra vokatra tsara mpakafy baolina kitra taoriany ny fitokanana ny kianja Barea. Tompoko lahy sy tompoko vavy ankafaliana sy ampitiavana hatrany ny tsodiako ny tokantranonao amin'ity arivany sabotsy 4 septambra 2024 ity. Tonga sondrainao atao anatin'ny fampalalam-baovao ny fahitalavitry ny MBS ka manasanao ampanajana sy ampitiavana ny tenako anaraka izany hatramin'ny farany. Isataratsika avy hatrany ary ny fiarana amin'ity ariva ity nilaza ny fanjakana omaly fa foana tanteraka ny amiana ara-pahasalamana eto Madagasikara manomboka izao. Ity fietsika ity izay isan'ny masatakatra maro ihany malona ny zava-miseho eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Jeremia Menjanahary sy Manora Andriamalala. Raha nitapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly fa 3 ny volana septambra tapitra hatreo ny amiana ara-pahasalamana manerana ny tany Repoblika ny Madagasikara. Mampametra panontaniana raha ity fanapahan-kevitra ny voka ity to tampotampoka no ny voany ary azo lazaina fa ho misy ambadika sy antony manokana. Raha nandrasana manko ny kabary isaky ny tapabolana izay falohan'ny fanjakana ny alahady lasa teo dia tsy nisy izany mahakasika ny ameana ara-pahasalamana. Tapabolana ny alohan'io anefa no mbola nilaza sy nanamafy ny filoham-pirenena fa mitohy ny ameana ara-pahasalamana eto amintsika noho ny mbola fisiny ny trangana retina. Ny kabary ny filoham-pirenena teny Ampatongava teny Ivato rehefa avy namonjy fihaonana tany Frantsa saingy tsy nisy ihany koa ny fanambarana nataony fa foana ny ameana ara-pahasalamana. Tamin'io fotoana io anefa no nilazany fa afaka jerena sy afaka mivory ny olona ao Mahamasina mijery ny lalao izay ataony ny Barea ny Madagasikara raha tokany tsy pakaizany ny CAF. Izany hoe tsy mbola nisy akory ny filazana ofisialy dia efa nikasa amory olona tao Mahamasina ny mpitondra. Omaly no namoaka ity fanambarana ity ny gouvernemanta. Androany notokanana ny kianja ny Mahamasina izay navadika ho kianja ny Barea. Tranga izay mampametra panontaniana ny hoe fitiavana te amory vahoaka fotsiny ve sa efa tena foana tokoa ny aretina eto amintsika ka nandrasana izany fanapahan-kevitra izany. Tozary lasa atao fitaovana politika ny fahasalamam-bahoaka. Raha izany manko dia mazava ho azy fa misokatra manomboka Omaly ihany koa ny sistany ny Madagasikara ary afaka miverina amin'lohany avokoa ny zavatra rehetra izay nikatso nandritra io ny ameana iny. Ny tazana dia nataony Andry Rajoelina fitaovana politika ny ameana ara-pahasalamana eto amintsika ka ataony amin'izay itiavana azy sy hanaovana azy izany. Na izany na tsy izany dia mila mitandrina hatrany ny rehetra ary tokony hiaro tena isoroana ny fiparitahan'ny valana retina. Mila ajaina hatrany ihany koa ireo fepetra sakana sy ny fepetra ara-pidiovana toy ny fanaovana arivava sy arorona, ny fanasana tanana matetika amin'ny rano sy savony toy ny hatramin'izay. Amin'izao fotoan'izao mantsy raha ny vaovao amin'ny firenena hafa sy araky ny efa nohamafisy ny teo anivo ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny fahasalamana dia efa manambana anindray ilay variant MU. Firenena vitsy no efa ahitana izany ankehitriny raha tokany foanana tanteraka kosa ny ameana eto amintsika. Eo amin'ny vavaon'ny fanatanjahantena kosa indray dia araka ny tetiandro dia androany no notokanana tamin'ny fomba ofisialy ny kianjan'ny Barea. Nanome toko moa ireo mpilalao nandritra izany fa anao izay farafahaizany amin'ny lalao manaraka izay mbola atrehana. Tena toerana nanao ny angom-baovao Njavandriamahefa Tahirinena ary Toky Ramarla. Androany no notokanana tamin'ny fomba ofisialy ny kianjan'ny Mahamasina. Nanatrika izany ireo filoha androm-panjakana isan-karazany izay notarian'ny filohan'ny Repoblika. Mpanakanto maro no nandravaka ny lanonana ary natomboka tamin'ny fitaom-pivavahana ny fotoana. Hita ho sy feno kosa nefa ny kianja na dia mamem-pona aza ny fidirana. Andrasan'ny mpijery sy ny malagasy rehetra kosa nefa niezaka avy amin'ny mpilalao mba hitondra vokatra tsara manoloana izao fahavitany ny kianja izao. Maka herin'ny ekipa malagasy mba hanana fandresena mba ampiavaka ny Madagasikara zany amin'ny ekipan'ny Barea anonotra ny firenentsika eto Madagasikara. Tokony ampiezaka ny tsika mpilalao eto Madagasikara zany amin'ny ekipa hafa avy any firenena hafa. Izao fahavitany kianjan'ny Barea zao aloha dia tsara ilay izy mahafinaritra ny lalao na dia resy Madagasikara dia manatena ny Barea foana hanony tsaratsara kokoa. Tokony ampiezaka ny mpanao sport rehetra mihitsy ny
maizaka ohatr'izao. Fa ny teneko mba hivoatra foana ny baolina kitra eto amintsika dia mba hanohana ny Barea foana ninina misy. Indrasako amin'ny équipe pirena Barea dia mba ho zoto lalao ary mba azo fandresena amin'izay lalao ataony etreny rehetrarehetra. Omena tsodrano zany izy mba azo fandresena amin'izay lalao etreny atretiko hatramin'izay mandrakizay. Ny 7 septambra ho avy izao moa dia hifandona amin'ny Tanzania indray ny Barean'i Madagasikara. Androany anefa dia mbola nanatrika ity fotoana ity ireo mpilalao. Hita ho lesoko hatrany anefa ny tsy fahampian'ny fotoana hanomanana ny lalao hatramin'izay. Tsy afa-manotra anefa ireo mpilalao fa izay baiko ny fanjakana sy ny FMF no atao. Nanamafy kosa Iabelanise kapiten'ny Bare fa vonin'izy ireo hanarina ny lesoka ary hanao izay farafahaizan'izy ireo amin'ny lalao manaraka izay mbola ho hatreny. Eo anatin'ny vavaon'ny vavatampatapany kosa indray dia tao anatin'ny tatitra izay nataon'ny Broma Leotena misahana ny ady amin'ny kolikoly na ny Bianco izany dia manambonina iray eo anivon'ny Gendarmerie am-pirenena izay ny tana toerana ambony ny tamin'ny taona 2014 no voalaza fa nandray anjara mivantana tamin'ny kolikoly napiditra mpianatra ho zandary misa 770 izay tsy nandalo akory tamin'ny dingana faharoa ahafahana miditra ao amin'ny école de la gendarmerie any Ambositra. Efa nampidirina amponjavonjy maika izany ity manambonina hitra eo anivon'ny Gendarmerie am-pirenena ity ary tsy mbola fantatra kosa ny fotoam-pitsarana azy. Efa nisy ihany ny fanonana anaran'olona sy fandefasana amponja ny volana Novambra 2022 saingy izao vao nipoitra ny marina taoriny ny fanadihadiana lalina nataony teo anivon'ny Bianco amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny vavaon'ny trangam-piarahamonina kosa indray dia Maikila nisy nandoro teo atokotany ny fiara nisy solombavambahoaka iray voafidy atao anatin'ny distrikta ny Maroantsetra. Araka ny loharanom-bavao dia tamin'ny andro alina no namay izany fiara izany. Mbola tsy fantatra mazava aloha hatreto natonga ny firehetana. Ny fokon'olona no nahita ny fiara izay nirehatra ka niara-ny salahy namon'ny afo. Efa misokatra moa ny fanadihadiana momba ity rara ity. Eo amin'ny vavaon'ny fifamoivoizana kosa indray dia lozam-pifamoivoizana Matsiravina no nitranga tany Sandrakely Iosy Omaly tokony ho tamin'ny 12 ora alina. Olona 9 no namony ainy ary mbola tsy voafaritra nisan'ireo olona naratra noho ny amarony. Raha ny fampitambavao hatrany dia sprinter iray nisongana camion tao anatin'ny baliza no nahatonga ny fifandonana ka izao namozana ain'olona maro izao. Eo amin'ny vavaon'ny fahasalamana avy any Morondava indray kosa dia nomboka ny 9 septambra izao ny fanaovam-baksiny amin'ilay andiany faharoa amin'ny Covishield any amin'ny faritra Menabe iny. Manomboka amin'io daty io ihany koa ny fisoratana anarana ho an'ireo izay te maniry ny anao vaksiny Janssen izay anomboka amin'ny 20 ny volana septambra ho avy izao. Ao Morondava moa no anatanterahana izany. Eo amin'ny vavaon'ny fanatanjahantena kosa indray ary dia nametra-pialana tsy hitantana ny ekipa ny Fosa Junior ao Mahajanga itsony i Arnaud Stinkist rehefa nitondra ny club nandritra ny 5 taona. I Stéphane Boisseau indray izany no andimby azy manomboka eto. Anambarany moa fa mijanona ao am-pony hatrany ny Fosa Junior ary atokisany fa hitondra soa ho an'ny ekipa ny Filovavao. Ity faran'izay laza fa vonina ampandroso hatrany ny ekipa izay ho tarihany ary efa andalam-panomanana tetikasa vaovao sy fampiofanana ary fanazarantena ho an'ny ekipa izy ho amin'ny fotoam-pilalaovana ho avy indray. Eo amin'izay vavaon'ny fanatanjahantena izay hatrany dia maro amin'ny tanora malagasy ankehitriny no tsy mahafantatra akory ny tantaran'ny rugby malagasy izany. Enina dia ireo mpilalao sy tanora liana amin'izany taranja izany aza. Manoloana izany dia misy ny hetsika fampiratiana sy fampahafantarana izay karakaray ny rugby malagasy etsy Antaninarenina sy Analakely. Njavandriamahefa sy Tahirinena. Amin'ny alalan'ny fampiratinan-tsary sy horonan-tsary sy arseo maro isan-karazany mampahafantarany rugby malagasy ny tantaran'ny baolina lavalava eto Madagasikara nandritra izay fotoana nisihany rugby teto Madagasikara izay. Taranja isan'ny be mpankafy tokoa ny baolina lavalava eto amintsika, saingy mbola maro no tsy mahafantatra akory ny tena tantara sy ny lalana nodiavin'ireo mpilalao malagasy hatramin'izay. Dia ny anton'le izy ao Facebook be dia be le mpandefa Facebook zany mahalala All Black, mahalala Wallabies sy ny namany
fa rehefa ambany taniny zany momba ny mpilalao rugby gasy tranainy dia tena tsy fantany. Dia rehefa very tantara moa zany aloha dia azo lazaina fa very anjara ihany koa amin'ny manaraka. Dia izay ngamba ny tena antony. Dia ny andrasana ny vahoaka malagasy na pakafy rugby io na tsy pakafy satria zava-baovao ary ny tiako hazavaina tsy rugby fotsiny ty fa tena tantaran'ny firenena malagasy mihitsy. Raha ny andikako an'izay anankiray dia hoe politika sy ny rugby tsy nisaraka. Raha tena te halala ny tantaram-pirenena zany dia mila malala rugby. Eny fa hatramin'ny fakana amin'ny fahaleovantena nisy anjara biriky ny mpanao rugby ny fakana amin'ny fahaleovantena. Ankoatra izay nitondra ny heviny mikasika ny olana mbola sedrain'ny rugby malagasy ihany koa ity tompona andraikitra ity. Fa ny tena olana moa zany dia fiaraha-mahalala na any amin'ny ledsi na ny crevette tsy manaraka norma mpanao rugby gasy amin'ny vatana. Dia ao ny olana dia ankoatr'izay ny resabola tsy resaka tsy fahampiana fotsiny fa ny resaka filokana zay tokony piloka rery no miloka fa ny mpilalao kosa tsy tokony hiloka, ny président de club tsy tokony hiloka, ny fa zay tokony piloka ihany ny tokony hiloka. Dia nefa ny loka tsara koa ny tokony atao fa tsy lasa kosa ianao piloka hoe te hahazo zavatra fotsiny dia lasa ianao ho any amin'ny mpilalao sy ny rehetrarehetra. Fa ny loka nefa nisy hatramin'izay teto Madagasikara ny loka rugby fa somary meratsy izy amin'izao fotoana satria mampiloka mpilalao zany zavatra tsy fanao, mampiloka arbitre zany zavatra tsy fanao. Eo amin'ny vaovao maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia mikasika ny lalao paralympique no votoatin'ity vaovao avy any ivelany izay tanteriny namana mpanao gazety Nambitso Verisitraka sy Manora Andriamalala aminao ity. Hifarana rahampitso fadimy ny volana septambra ny lalao paralympique izay notanterahana tany Tokyo. Mandritra ny lanonam-pamaranana dia anao ny famindrana amin'ny renivohitra la France sy Japon. I Paris indray no andray izany manaraka. Isy ny hetsika ara-kolontsaina ampiavaka izany fanamariana ny famindran-toerana izany. Tanora avy ao Marseille iray no aneo hira ombam-pietsika fantatry ny firenena samihafa. Marihana moa fa ny lalao paralympique dia natokana ho an'ireo atleta manana fahasembanana ary ny komity iraisam-pirenena misahana ny paralympique no mikarakara izany. Nanomboka tamin'ny taona 1970 no nisian'ny paralympique ary nentina hanomezan-danja ireo olona sembana afaka manao fanatanjahantena no anton'izany. Raha tsy ahivina, nanomboka tamin'ny 24 ny volana aogositra teo ny lalao paralympique tany Tokyo. Ny vaovao avy any ivelany izay hatrany dia efa tombotra ny fatapera ny fihapitao-pitondran'ny filohan'ny Nicaragua amin'izao fotoana izao. Afaka roa volana dia hiditra amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny vahoaka any an-toerana. Misy anefa ny tsirariny ataon'ny mpitondra ampanohitra any an-toerana raha ny fampitambavao tanteriny Nambitso Verisitraka sy Manora Andriamalala. Hiatrika fifidianana filoham-pirenena ary zareo Nicaragua ny fahafito ny volana novambra izao. Raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana dia manao tsindry azo lena amin'ireo mpanohitra ny mpitondra perinasy ka ampiasainy ny fitsarana hanatanteraka ny baikony. Telo izao no kandida avy amin'ny mpanohitra irotsako fidiana no efa nahiditra aponja. Tsy mahatanty ny filazana ny marina ny mpitondra hoy avy amin'ny antoko-mpanohitra Nicaraguaien ka lazainy fa manao herisetra ara-moraly sy manodikodina ny saim-bahoaka ny mpanohitra. Ankoatr'ireo kandida irotsako fidiana ho filoham-pirenena dia olona miisa 7 hafa mpikambana ao anatin'ny antoko-mpanohitra ihany koa no nampidirina aponja omaly mbola noho izay anton'izay ihany. Hatramin'ny volana Jona teo nahatratra 430 ny isan'ny olona avy amin'ny antoko-mpanohitra voatazona aponja. Te hitazona ny toerana mahafiloha azy fanefany indray Daniel Ortega, filohan'ny Nicaragua ankehitriny, hoy ny fanazavana avy amin'ny solitenany antoko-mpanohitra ka mampiasa ny karazana tsindry rehetra entina hanafoanana ny mpanohitra. Efa hatramin'ny taona 7 mantsy no nitondrany any Nicaragua. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny mpisolivava ireo kandida voafonja dia hiara-ny herisetra ara-tsaina sy ara-moraly tanteraka ny olona arovany ary melohin'izy ireo ny tsy fanajana ny zoma olona ampiarina amin'ireo voatazona any aponja ireo, tsy mahazo vangina ary tsy mahazo mifanerasera toy ireo gadra hafa fa gejaina tanteraka.
ny vavaon'ny politika kosa indray no arahintsika manomboka eto totoso sasoma tsara androany ny fameloma maso ny antoko tiky Madagasikara ao anatin'ny commune Ambomangakely Androany Ariva tamin'ity fotoana ity ankomo ny fidianana ireo provavao andrafitra ny comtim ao Ambomangakely ary ny fanadidina eo amin'ny sary Sirindra-tsariny ao Andry Rakoto Marala. Ny fanitsakitro ny olona tonga nanatrika ny fameloma maso ny antokotim tao amin'ny commune Ambomangakely Androany Ariva. Tonga name voninahitra ity fotoan-dehibe tetsy amin'ny commune Ambomangakely ity ankomo ny solombavambaoka Jerry Andriambolaina ary nilaza fa efa maro ireo olona ny tonga saina sy diso fanantenana amin'ity mpitondra fanjakana ity no efa nanatevin-darana ny antokotim no amafisiny ankoho fa tsy anankitsony amin'izay endrika fangalaram-bato amin'ny fifidianana rehetra ho avy intsony ny antokotim satria tsy misy mahavita mampandroso any Madagasikara afa-tsy ny filomarika raha valy manana iririany. Fa tsy dia koa tsonjisitra ny tsofarany amin'ny zavatra ataontsika. Tsy hoe resitsika teo fa ny resely noho ny antony atao hoe rele zavatra tsy mety nataony na hoe tombo lafa tsy azo raisina nanontany amin'ny sely tsy mandeha amin'ny zelony ny domblon etsy an-daniny raha ndrena rehetra zany anisan'ny natao hoe nampandresena ny antoko mpitondra amin'izao fotoana izao. Tsika tsy anaiky an'izany intsony amin'izao fotoana izao. Mila vonontsika, mila maharaka tsika ary mila miazakazaka ihany koa tsika ahafahantsika manatanjatanjona izay tiana hotratrarina zany. Teny ho tenenina zany dia hoe raha naentsika teo misy an'ilay madama anankiray izay nampidina tao anatin'ny mpanolontsaina zaho tsy tao anatin'ny antoko Madagasikara kanefa ny fahitany zava-misy sy ny tsy mety rehetrarehetra dia volony izy andraidraikitra hiditra tao anatin'ny antoko ary tena hoe anampy izy satria fantany fa mankany amin'ny lalana diso ny fitondrana amin'izao fotoana izao fa maninona ny diso rahantsika malala ny tsy fandriam-pahalemana amin'izao fotoana izao rahantsika malala ny atao hoe fantrany vahoaka malagasy rahantsika malala ny atao hoe tsy fanananasa raha izay fotsiny ny tany saiko akoatran'ny hoe fanakatonana ny orinasa malagasy eto amintsika dia efa fanaovana tsinotsinona ny vahoaka malagasy nefa ny vahiny dia tena omena sehatra amin'ny fandrarana omena sehatra amin'ny atao hoe resaka reny orinasa mijoro eto amintsika fantatrareo reny nefa reny orinasa vahiny reny koa nefa dia tena mampijaly ny mpiasa malagasy amin'izao fotoana izao. Samy teny an'izany satria be dia be ny fitarainana elony tena mahasolo vavam-bahoaka ny teny fa zany hoe tsy mahita asa le vahoaka majinika dia miafy amin'izay zavatra izay. Ka izay ny comtim izay ny vahoaka Ambomangakely mba tsy hatongavantsika amin'ny zavatra ohatran'izany tsy mety zany intsony dia miezaka tsika hanolokolo, ezaka tsika hifampitaiza ary ezaka tsika ny hifanampy dia hotratratsika ny tanjona tsy ho atsy fa tsisy afa-tsy président Marc Ravalomanana ny afaka anavitra ny firenena ity. Tsy misy. Maninona mahasamy teny an'izany nanareo dia iobokevitra amiko satria be dia be nefa mpitondra amin'ny fandimby teo izay reny asa nataon'ireny olona ireny sy ny asa vita teo oloha rehetrarehetra izeny dia azo ifampitsarana. Tamin'ny président Marc Ravalomanana nitondra atsanganana ny tanan'izay mahasamy teny fa tsy hoe niakana ny vahoaka nananasa ny vahoaka nyaina tao anatin'ny fandriam-pahalemana ny vahoaka ary indrindra tena nyaina pilaminana na teny amina épicerie kely raha dia misy dobera misy yaourt misy zay ilaina rehetrarehetra na vidina menaka tamin'izany ohatriny na menaka amin'izao fotoana izao ohatriny. Totosaina Androany Ankomo ny fifidianana andrafitra ny birao iray manontolo andrafitra ny comtim ao Ambomangakely
ka maro ireo asa tsy maintsy imatsona farak'izay aingana ka ifantoka eny anivon'ny fokotany sy eny fotony ny asa tao. Maika moa zany ao anatin'ny comtim Ambohimanga Kely tao aorianan'izay fifidianana vaovao izay dia ny fidinana ifotony araka ny toromarika nomena ny hoe fameloma maso ny indray ny atokotiko Madagasikara dia ny fidinana ifotony ary tety ireo fokotany 12 ao anatin'ny commune Ambohimanga Kely izay tompoko. Ny asa zany dia fanarenana indray sy fameloma maso ary fanetanana ireo mpikambana vaovao sy ny fijerena ihany koa ireo izay maniry ny hiditra ao anatin'izany atokotiko Madagasikara zany ao anatin'ny commune Ambohimanga Kely. Izay ny anton'ileo idina fidinana ifotony isaky ny fokotany dia ny fijerena izay sahady dia ny zao amintsika 2021 izao fa tsy andry ny 2023 itsika vao imenimenina indray fa izao sady zany zahay dia fa hijery anamarina ireny tsy fahatolombanana nandritra ny fifidianana lasa ireny. Voapirofo indray androany amin'izao maro ny olona tonga namaly ny antso androany izao fa manana ny tanjany antoko tim ary antoko velona sy manana ny tanjany ka tsy magaga raha tahorany ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Fa arak'izany dia namerina fanantenana vaovao ho an'ny vokana Ambohimanga Kely ny fameloma maso ny antoko tim androany eny izy ireo izay diso fanantenana tanteraka amin'izao fitondrana Andry Rajoelina izao ary vonina kosa ny amerina indray ny filoha Marc Ravalomanana eo amin'ny fitondrana any Madagasikara. Fanazavana. Hatramin'ny joroana antoko tim dia tsapany fandrosoana nety président Ravalomanana ary tao aoriana ny elan'ny fitondrana Ravalomanana dia tena nianahantitra ary nijaly ny vahoaka sy ny firenena dia hita fa tsisy afaka navitra ny firenena fa tsy ny antoko tim ihany. Ny fijalian'ny vahoaka iray manontolo amin'ny sehatra lafiny rehetra mihitsy ohatra seho amin'izany ny fandriampahalemana, ny fahalafosan'ny vidim-piainana, tsy fisinasa, ny fivarotana ny tanindrazana amin'ireo karana sisinoa be da be ny zavatra tsy milamina eto amin'ny firenena ity izay mampahantra ny vahoaka malagasy ny arena eto Madagasikara very amin'ny tsy hita izay tena tokony ho amin'ny vahoaka malagasy dia be da be zavatra tsy mety amin'ny firenentsika ity. Za toko mbola manantena amin'ny filoha Ravalomanana mbola hiverina eo amin'ny fitondrana satria tamin'ny andron'ny dady zay ohatr'izao mihitsy ny fiainanay tena na ny asa natao tsy nijaly ohatr'izao fidiran'ny mpianatra zao ohatr'izao sahirana ny renim-pianakaviana mahazo kit scolaire mahazo inona amin'ny dady tsy mandoa fidirana ny mpianatra amin'izao fotoana izao nefa milaza amin'ny fanjakana fa hoe mandoa hoe tsy mandoa fidirana nefa tonga any amin'ny sekoly zay tsy mety mampianatra raha tsy mandoa fidirana ny ray aman-dreny nefa raha malala amin'ny fahasahiranana sady vola ao amin'ny FFE fotsiny zao ohatra ny anay ao amin'ny FFE anay arivo sy 3 alina ny vola aloha aiza ny ahitanay an'izany kit scolaire ohatrany hoe raha be da be ny alefa avy any zara fa mahazo ny ankizy izay tiatiany ihany no mahazo noho izany mangataka izay tompoko mba hiverenany dady eo amin'ny fitondrana fa tena mijaly ny vahoaka ny renim-pianakaviana tsy misy asa ny ray fianakaviana tsy misy asa na misy asa raha karama tsy mahavita hoe vary lasaina fa hoe vary mora nefa le vary mora sara fa vary le vary mora vary torotoro kely sy anina lasaina menaka zao 7 nefa ny milaza izy tamin'ny fitondrana tamin'ny voateo amin'ny anina fa milaza izy fa hoe 500 menaka fa tena mijaly ny renim-pianakaviana fa miangavy zay ary zay tsy alana zay timma foana malaka zay manohana ny dady zay na inona hitranga na inona zay vonona foana zay hita fokotany behitra dia tena hita hoe tena mijaly zay ny vary lazaina fa vary mora nefa vary torotoro menanay
miasa ny amin'ny sekalina ny mpiasa tsy mivolatra amin'izao mbola tsy azo mivola mpiasa ny sekalina nefa ny olona miditra mandeha marena miditra amin'ny 5 marena amin'ny rava amin'ny 4 hariva tsy mivola zao ny ankizinay zao avy eo entinay makaty izao ny zanakay mbola tsy ampy 3 vola dia vasainy mpiasa miasa nefa ny zarafa miasa ny teny amin'izao zany miditra zay nefa timma hatramin'izay mandrapahatonga afara timma foana zay ary zay tsy miarandra valomanana novina mandrapahafatinay eo tianay foana valomanana ohatra ndrajoela tsy hita zay lavana anindra takanada tsisy lako anindra za zany ny joroko amin'ny atoko timma dia tena tsy afaka ny dada raha valomanana no mavita an'ity fireneny ity zay tena ijoroko ary za hatramin'izay dia timma foana tena mbola manatena mihitsy fa mbola azony ihany io ary zay tena mendrandra mihitsy fa izy ihany mbola tsy maintsy mavita an'ity Madagasikara ity tsy manaiky zany ala-bato fa dia anaramaso aty amin'ny base mihitsy anaramaso tsaka sy andava mihitsy amin'izany ala-bato zany zay fananiraka ny mpiara-miasa aminy ny zaran'ny fitaovam-pianarana ho an'ireo zaza hiditra hianatra ny solombavam-bahoaka feno rahalambomanana tamin'ity androany ity tetsy amin'ny QG Belair moa ny toerana ny zarana izany androany maraina arao ny fanadidina eo amin'ny sary sy rindra-tsary ny Andry Rakotomalala. Samy sitraka ireo fanampiana avy amin'ny solombavam-bahoaka lany tamin'ny anarany Antokotim etsy amin'ny boribory tany fahatelo avokoa ireo ankizy sy ray aman-dreny ampiditra zanaka an-tsekoly izay hita fa tena sahirana ara-pivelomana. Tonga zara fitaovam-pianarana ho azy ireo mantsy ireto mpiara-miasa avy amin'ny solombavam-bahoaka feno rahalambomanana ireto. Etsy voalohany ny nanaovana fizarana kit scolaire raha ny boribory tany fahatelo manokana no resahana fa efa manao an'izy io foana débuté isan-taona fa miezaka hatrany an-trano manatsara ny zavatra omena dia tamin'ity taona ity zany no ezahana mba ho fitaovam-pianarana feno no omena andreo ankizy satria raha antsika mahalala ny fahasahiranana nateraky ny amehana ara-pahasalamana sy ny zava-misy ato amin'ny firenena izay tsy soviana amintsika fa efa haintsika tsara sy fantatsika tsara dia izay no nahatonga ny député anampy ny vahoaka ho fanamaivanana anazy ireo amin'ilay fidiran'ny mpianatra satria ny fotoana niomanana ihany koa fohy dia fohy dia sahirana daholo ny ray aman-dreny dia nijerena manokana ho an'ity taona ity mba complet an'ilay fitaovam-pianarana. Misy solon-tenan'ny député tompona andraikitra isaky ny fokotany izany hoe ny fokotany 430 misy olony député daholo dia izy ireo no miara-miasa akaiky amin'ny fanangonana sy fijerevana hoe ohatry ny ahoana tsara ilay olona tokony amena an'ilay izy ilay tena sahirana. Ny asa sosialy ataon'ny député feno dia misy foana manao foana député tsy kit scolaire ihany fa presque mandava-taona na Noël na misy fizarana vary sy sisa fa betsaka zavatra niarahana taminazy fa ny kit scolaire manokana dia tsy maintsy misy foana isan-taona dia miezaka manatsara azy foana izay isan-taona. Nanamaivana ny fahasahiranana ho an'ireo ray aman-dreny moa ity fizarana fitaovam-pianarana ity ka dia velom-pisaorana any solombavam-bahoaka feno rahalambomanana izy ireo. Be zay ka amin'ny ara-bola moa zany zay ny zanako zao anankiroa dia tsy araka daholo ilay izy raha tsisy an'izao dia misaotra betsaka anazy misaotra betsaka tompoko. Tena hitako betsaka mihitsy aloha tompoko ilay ankizy mahazo an'ilay izy. Za zao ohatra ny hoe mananjanaka maromaro dia na dia tsy nahazo daholo ary izy rehetra dia faly satria mba nahavonjy anahako amin'izao fahasahirana izao aloha ilay fitaovana. Dia tsy fantako intsony hoe ohatrinona no manina fa izay miditra aloha zany enany alefa arakaraka izay vola eo am-pelantanana tompoko tsy afaka hoe izao no manana izao arakaraka izay vola miditra dia alefa aloha izay aloha. Izay mahazo fitaovana koa moa tonga dia efa ampidirina amin'ny latsinainy izao tonony anahako. Tena nafinaritra aloha ilay izy satria tena mba tena hoe complet ampy tsara ny fitaovan'ny zanako aloha izany ilay izy dia tena nafinaritra dia tena misaotra betsaka anazy. Zavatra azo androany cahier 2 efa tena fito dia crayon de couleur dia stylo complet dia misaotra betsaka. Ny rarina izany mbola hitoy e. Tsara moa no manamarika fa tsy vao izao ity solombavam-bahoaka ity no nanao asa sosialy tahaka izao. Fa mihamafana hatrany kosa ny tsy fankazahoana eo anivony be ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny mpanolontsaina tanàna Ramatoa Clémence Raharnirina. Omaly dia narahy ny taratasy fitoriana azy fampitony indray ity mpanolontsaina tanàna ity. Anjava Andriamahefa sy Tahirinena.
Andro vitsy taorian'ny fikasan'ny ben'ny tanàna hanala sian'olo ireo mpanolontsaina misafolo teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Vao antso ary tonga indray ny taratasy fitoriana avy amin'ny ben'ny tanàna ho an'ny mpanolontsaina Clémence Rarnirina Omaly. Raha ny loharambavao dia noho ny fangalaratsonino voalaza fa anto ny fitoriana. Nanamafy kosa nefa ny mpanolontsaina Clémence Rarnirina androany fa tetika sy fikasana hanimba azy tanteraka izao fihetsika ataony ben'ny tanàna azy izao. Rehefa fantatro izy io hoe zahako Clémence Rarnirina mihitsy ny tena ho siblena ao anatin'ity fitoriana fanimpitony ity ary ny tanjony raha ny vaovao rehako dia hoe ataontsika mihitsy izay ampidoboka an'io Clémence io. Zay zany le resaka. Ny zavatra mitranga dia lazaina zany ny tenako ampangaina indray ao anatin'ity fitoriana fanimpitony ity hoe lazaina fa nanao osika ary le osika lazaina fa nataoko zany dia hoe nangalatra sonia hanampan'olon-tsaina. Hita mihitsy zany ao anatin'izany resaka zany hoe manao izay iandrasana kendri-toana. Lasa tena marina mihitsy amin'izao le fitenenana hoe zahako Clémence Rarnirina ve ny olana amin'le commune. Nefa ny zahako Clémence Rarnirina dia miezaka foana kosa ary hita ny mponina Antananarivo zany miezaka foana manao ny asako amin'ny mampanolo-tsaina araka ny tokony ho izy. Saingy ao anatin'le fitenenana sy fahasahiana amin'ny teny firesahana ny zavatra tsy mety dia tsy zakan'ny mpitantana zany dia mitady ny fomba rehetrarehetra izy. Le izy koa amin'ny lafiny indray dia fijeriko azy fomba anankiray eritreretina ampiadiana ny tenako amin'ny mpanolo-tsaina ny Antoko-Tim. Izay fantatra zany fa hoe ny tenako sy ireo mpanolo-tsaina amin'ny Antoko-Tim ireo dia matetika amin'ny ray feo ny amin'ny fiarovana ny mponina Antananarivo ao anatin'le fijerena le rariny sy hitsiny. Dia fijeriko anazy zany ohatrany hoe inina koa ampiadiana ny tenako amin'ny mpanolo-tsaina ny Antoko-Tim ka miala tsiny fa tsy ho tanteraka na oviana zany satria ny zavatra tanjonay dia ny fijerenana izay mahasoa ny mponina Antananarivo zay ihany no iraisanay ao anatin'izany. Clémence Rarnirina tsy ho taritaritina lavany amin'ny tribunal lavo zao fa misy fetrany koa ny zavatra rehetrarehetra ary ny efaran'ity zavatra ity efa zay mihitsy ny eritreretiko tsy maintsy hiantso mponina Antananarivo ihany ny tenako. Anontany mponina Antananarivo rary ny ve zao anaovana ny olom-boafidinareo zao, rary ny ve zao taritaritina lavo zao eny amin'ny fitsarana amin'ny zavatra tsisy dika amin'ny zavatra tsisy antony hikatsahana fotsiny fanasaziana. Dia ho hitantsika hoe ahoana ny tena feon'ny vahoakana Antananarivo. Aleo tsy fitsarana tsony ny tsara fa aleo le mponina mifidy anay mihitsy no hitondra ny heviny sy tsara amin'izay manomboka eto hoe tena rary ny ve zao zavatra atao aminay olom-boafidy ny tanàna izao. Fa mipitony moa izao no nahazo taratasy fampetsona sy fitoriana tahaka izao ny mpanolo-tsaina Clémence Rarnirina. Tsy vitan'izay anefa fa mbola notapahany ben'ny tanàna ihany koa ny zo sy ny tombotsoa izay tokony hosotrahan'ireo mpanolo-tsaina sasany eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra ka tafiditra ao anatin'izany ny tenany. Ty koa zavatra tena mamoehatra. Zahay mpanolo-tsaina dia misitraka solika. Izy io zany le natsoina hoe nisoratana atao anaty teti-bola dia natao hoe mandat spéciaux ao anatin'ilay fidinana ifotony zany izay ataonay dia hoe mansitraka mandat spéciaux ianareo ahafahanareo zany manatanteraka ny asanareo antsakany sy andavany. Dia rehefa taty aoriana zany dia nanapa-kevitra ny teo anivon'ny fitantanana ny commune ny rahana nanapaka tamin'ny mpanolo-tsaina zany hoe sarotsarotra le manao an'ilay famoahana an'ilay mandat spéciaux satria hoe tsy mifanaraka loatra amin'ny lalàna fa dia hoe aleo atao solika ara le izy mba ahafahanareo manatanteraka ny asanareo. Ny rahana nanapaka zany teo anivon'ny filan-kevitra ny tanàna io dia ny rahana nanaiky fa ny zavatra misy amin'izao fotoana izao zay le hoe manao ny fomba rehetrarehetra haniliana zany zao ny ben'ny tanàna sy mipiara-miasa aminy dia ny zavatra misy amin'izao fotoana izao dia notapahana ny solika izay efa zo satria raha nanontany zay ny tompona andraikitra miandraikitra ny resaka fitantanana ara-bola dia tena miteny mihitsy hoe tsy tapaka mihitsy ozy izy isam-bolana ny engagement ny fanaovako engagement ny fandefasana ny solika anareo mpanolo-tsaina. Mitetina ozy izy 250 millions izany solika anareo mpanolo-tsaina 5 zany. Zay zany ny fanazavana. Dia mahagaga anay zany nefa ny tao anatin'izay 3 volana faran'izao zay misy mpanolo-tsaina eo amin'ny 10 eo zahay dia notapahana na mety mihoatra mihitsy ary dia notapahana tsy nomena tsy nampositrahana n'izany zona izany tao anatin'ny 3 volana. Antanina ny tompony andraikitra misahana ny ara-bola dia hoe efa lasa le vola. Antanina le mampiditra izy ao anaty karta dia milaza omaly rehefa ny fanatrehana niaraka tamin'ny tao amin'ny fitaovavo de commission dia hoe le vola ao
fa prérogative monsieur le maire no miteny hoe reto mahazo reto tsy mahazo azafady aza atao an'izany kosa raha ngamba mpanolotsaina an-tanàna lasa ohatrany hoe mangataka ve zahay amin'ny andriamatoa be ny tanàna tsy mangataka zahay a vola mponina Tananarivo etra ny mponina Tananarivo izay takina mponina Tananarivo afahany miasa ho an'ny mponina Tananarivo no angatahanay. Ny alatsany anao avy izao moa no alaina ambavany eny amin'ny polisy ekonomika Etsatsiambazaza ny mpanolotsaina Clément Sarary ny rina. Ny ben'ny tanàna Alasora Andriamatoa Jimira Andriantsokosa no vahiny fandarana saila zao teto amin'ny fahitalavitry ny MBS. Ny ompana tamin'ny fomba fitantanana sy ny fampandehanan-draharaha ary ny fampandrosoana ny tanàna ny tena votoandresaka nataony tao anatin'izany fandarana izany. NambitsoVersitraka sy Manora Andriamalala. Tafiditra ao anatin'ny vondrom-bahoaka isam-paritra Itsinjaram-pahefana ny commune. Manana ampahapahefana ny ben'ny tanàna ao anatin'ny vondrom-bahoaka isam-paritra io araka izany. Mila iomanana mialoha ny andraikitra sahan'ny ben'ny tanàna indrindra manoloana ny vahoaka entiny raha ny fananjavana. Roe atoko mpanohatra ny timma dia tsy handray anjara na tsy holavina ny atao hoe opportunité amin'ny mahaben'ny tanàna. Izany ary ny tena mandrisika bebe kokoa satria ny tenako dia efa tiako Madagasikara hatramin'izay, tiako Madagasikara androany ary lany ben'ny tanàna ary tiako Madagasikara rampitso. Ny fandraisana andraikitra dia tsy miankina velively mihitsy ny hoe satria atoko mpanohatra ny tiako Madagasikara dia atao hatrany andray ny andraikitra fa tokony iroso hatrany amin'ny fampandrosoana amin'izay kely vita ao anatin'izay hoe tena fampandehanan-draharaha ny fampandrosoana any Madagasikara. Mbola tsy mipetraka mazava aloha ny fitsinjaram-pahefana eto Madagasikara. Misy ny rafitra izay mbola tsy mipetraka eto amintsika. Raha ny lalam-pandrenana dia olom-boafidy no natao hitondra ireo vondrom-bahoaka isam-paritra itsinjaram-pahefana dia ny faritany, ny faritra ary ny commune izany. Izara ohatra ka nampanantena ny vahoaka hoe anao an'izao mora ny mampanantena, tena mora ny mampanantena fa sarotra manatanteraka ary ny tenako dia efa misaina ny hoe amin'ny fomba hoana no anatanterahana ireo programa an'asa izay natolotro satria tanora karaha izao sady dia efa anao balarora na tsy anatanteraka ny zavatra izay nampanantenako ny vahoaka dia aiza samy efa rako, aiza ny andraikitra raisiko ary inona ny zavatra mba hapetrako ho fampandrosoana n'ity firenena ity. Efa nosainina hoe amin'ny fomba hoana ny anatanterahana n'ity fampanantenana ity. Raha ohatra ianao ka hiatehatra hoe satria tsinona kandida-panjakana ohatra ka hiatehatra ny fanjakana anatanteraka ireo nampanantenako ny vahoaka, izany mampanantena fa tsy ny fanjakana no mampanantena ny zavatra izay ho tanterahana. Ka noho izany dia anjarany tenako no mitady hoe amin'ny fomba hoana no anatanterahako ireo andraikitra sy adidy ireo ny fanjakana manaraka ihany ary tombon-dahany izany zavatra izany. Izay lahara-pahamiana ho an'ny vahoaka no mila tanterahana rehefa tiana ny ampandroso ny tanàna raha ny nambarany. Dia izay ihany koa ry tompoko lahy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fampirahalaam-baovao tamin'ity androany ity. Isaoraka ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Aza donona fa mbola misy ny fandarana Global News aorin'izao fampirahalaam-baovao izao, aorin'izay kosa ny fandarana ahoana marina ary ny horonan-tsary nomany MBS ahoana kosa aorin'izay rehetra izay dia mitondra lohateny hoe aveo Hitman Bodyguard mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny alatsinainy indray ry tompoko lahy sy tompoko vavy.